De tahin'i Jesosy daholo itsika rehetra, arahabaina daholo tsika rehetra tonga soamatsara eto amin'izao fandaharana zao a, de indrindra moa fa arahabaina manokana ny Aky Radio amin'izao anniversaire nahatratra ny faha-7 taona, aleloia, deraina Jesosy, efa isa feno mihitsy zany, isa 7, de deraina Jesosy a, tamin'izay 7 taona nisian'ny Aky Radio zay satria tena tsapa hoe nampahery a, namelombelona ny ara-panahy, nampianatra, tena nampitombo e, nampitombo ny ara-panahy nisian'izay, nisian'ny Aky Radio, mihaino Aky Radio, mihaino toriteny a, amin'ny Aky Radio, tena eny an-dalana eny ianao a, misy fotoana miasa na ohatr'izany de maheno ny feony, maheno ny toriteny, maheno ny hira fiderana ao anatiny de mahery ianao, mandalondalo ady ianao de mahery ianao mihaino ny radio, aleloia Aky Radio, de tena isaorana an'i Jesosy nisy ny Aky Radio, de Jesosy anie mbola hitahiry a sy homba ary hampitombo hatrany ny Aky Radio a, ho re teny ren-tany aman-danitra anie ny lazany, ny feony, sady hahakasika olona maro, hampiova fo olona, aleloia, hampitodi-doha olona ho any an-danitra. De mahereza be hatrany koa pasitera mivady a, amin'ny fikirakirana ny lafiny teknika rehetra momba ny Aky Radio a, de manentana antsika rehetra mba hihaino ny Aky Radio fa tena ilaina e, tena ilain'ny fanahy ny Aky Radio, aleloia. Ny afaka lien afaka idiranao amin'ny Aky Radio de akiradio.radio1234.com, afaka ataonao amin'ny Google fotsiny tapenao, tsindrinao fotsiny zay hoe akiradio.radio1234.com de tonga de hitanao eo ny radio a, ataonao play fotsiny le izy tonga de mihaino ianao, misy toriteny, misy fiderana, mahafinaritra, misy fiankofana tena hoe mahavelombelona ny ara-panahy, de mazotoa mihaino ny Aky Radio, de tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra, Aleloia, Amen. Aleloia! Misaotra lehibe an'Andriamanitra isika ry havana natratrarana izao fahafito taonan'ny Aky Radio eto amin'ny Andramboka izao izao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Dia miarahaba antsika rehetra indrindra fa ianareo mivady Pasitera satria avy aminareo no nahatanterahan'ny zavatra rehetra. Dia Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie mbola hampitombo ny hosotra ao anatinareo mba hirosoanareo hatrany amin'ny fanaovana ny asany. Dia enga anie ka ho maro ny olona voakasik'ity radio-ntsika ity fa tena fitaovana iray lehibe ahafahana Mampiely ny tenin'Andriamanitra ny radio ka dia mankasitraka ry izy mivady dia mahereza hatrany an dia manoroka mamy be anareo zahay tahin'ny Tompo tompoko Aleloia Amen. Aleloia joyeux anniversaire aky radio dia mbola faly miarahaba anareo mivady hatrany Pasitera Rado a sy zoky malala mampionona amin'izao nahatratrarany faha 7 taona ny anniversaire ny aky radio izao eny 7 taona nijoroana Nijoroana tena hoe nitondra fahasoavana noho ny fitantanan'ilay Ray ao ambony ary indrindra indrindra ihany koa noho ny fitiavanareo mivady mikolokolo ny ara-panahin'ny olona maro amin'ny fizarana toriteny, amin'ny fandefasana fiderana sy ny hirahira maro isan-karazany tena hoe mamelombelona aina tokoa. Koa dia mitondra am-bavaka ho anareo hatrany, mitsodrano anareo mandrakariva ary aoka anie ity izany radio izany tena hoe hijoro hatramin'ny farany, tena hoe haharitra tsy ho tapatapaka fa mba hahatonga ny ara-panahin'ny olona mbola hiroso hatrany mandrakariva. Dia Jesosy anie hamaly fitia anareo mandrakariva, hampitombo bositra anareo mivady mandrakariva, dia hijoro hatrany ny akiradio.radio12345.com. Aleloia. Amen. Aleloia! Miarahaba antsika rehetra, an'i Pasitera mivady manokana ny amin'ny fankalazana faha-7 taona ny Aky Radio. Dia fifaliana ho anay ny manatrika izany faha-7 taonan'ny Aky Radio izany. Nitondra aim-panahy sy fampianarana be dia be tao anatin'izany radio Aky izany. Dia an'Andriamanitra anie ny voninahitra ary dia mbola mamerina fankasitrahana be dia be aminareo mivady Pasitera. Dia hitombo hosotra anie ianareo ary ho tahian'Andriamanitra foana amin'ny asan'Andriamanitra izay ataonareo ka dia tsy ho very maina ny asa izay isasaranareo, hanarianareo fotoana sy hanoloranareo tena ho an'Andriamanitra, hanaovanareo ny asan'Andriamanitra ary hafoizanareo tena ho an'ny olona, hamonjy ny olona maro an'isa. Dia ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Deraina Jesosy a! Aleloia. Amen. Tahin'ny Tompo Pasitera mivady a, tahin'ny Tompo tsika rehetra dia faly amin'izao andro vaovao izao a, miarahaba ny radio tratry ny fitsingeranan'ny taonany a, izay faha 7 taona. Enga anie ity andro manokana ity hitondra fifaliana, fahasalamana, fahombiazana ho anareo mivady izay mikarakara ao ambadika ao, ho an'ny fianakavianareo ihany koa. Dia mirary ho an'ny mpihaino rehetra rehetra hoe hahazo an'izany zavatra rehetra rehetra izany, indrindra indrindra izany mirary koa hahazo ho an'ny hahazo olona be dia be, hitarika olona be dia be amin'ny fahamarinana. Dia mirary taona vaovao feno fitahiana sy fahendrena ho an'izay mpanaraka rehetra rehetra. Eo ihany koa hoe fahalavorariana tanteraka ho an'ny radio. Fa Izaho mahalala ny hevitra heverako anareo, hoy Jehovah, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Izay teny hita ao amin'ny Jeremia toko faha-29 andininy faha-11 izay dia atolotro an'ny olona rehetra rehetra izay mihaino ny radio isan'andro isan'andro. Aleloia. Amen. Dia izay no fiarahabanay a, groupe 5 Balsam ny Aky radio a, sady firariantsoa ny teny mamy a, de tsisy latsaka anie na de ray aza zany teny rehetra voalaza zany sy firariantsoa zany a, fa tena ho tanteraka soamatsara amin'ny Aky radio a, de manoroka mamy a tsika rehetra mpikambana rehetra amin'ny eto amin'ny fandaharana. De tahin'i Jesosy.